Colonel Lilson asaina miteny mihitsy hoe avy ireo olona anao ville morte, patati patata, zany hoe ampisy perturbation ny ordre public eto tampon-tanàna Antananarivo eto no ny voan'ny mandat d'arrêt. Nga ny teny le naniraka azy, le patron politique, nga ny teny tsy niteny nge a mampilalao nga izy efa taona ny teny mihitsy, mampilalao ny olona ny fotsiny, de zay olona voa ao de voa ao, fa nga izy miteny mihitsy zao am'izay izy ohatrany izy messie avany, de arebirebiny ny olona rehetrarehetra. Messie ahoana ianao? Nga tsy tadidinao ny nataonao teto? Samy faka tika tanàna ray e, samy malagasy ke tsika e, de maninona mandrebireby vahoaka ohatran'izany? Ya, fanontaniana farany, tena farany, Andriamatoa Harry Roland Rahajason, ministra. Misy ny hoe resaka mandeha mikasika ny Mahajanga ao hoe fanolorana PDS. Ahoana marina mikasika ny raharaha? Za aloha zany tsy ministry ny ady tany, de tsy haiko zay nilaza zany hoe solona PDS zany, fa ny haiko aloha zany hoe ministre coach ny Boeny, de manaraka tsara ny zava-misy rehetra any Boeny any, any Mahajanga any. De ny haiko aloha, ary ananako mihitsy ny taratasy copie an'izany, nanao ny lalàna dia milaza fa ny filan-kevitra monisipaly io zany rafitra faratampony amin'ny fanapahan-kevitra amin'ny fitantanana ny commune anankiray, ary ny maire no manatanteraka an'ireo fanapahan-kevitra ataon'ny conseiller municipal ireo. Zay no tenenin'ny lalàna, ary anisan'ny fahefany ny conseil municipal ny manao araka ny voarafitry ny lalàna hoe zao ny atao rehefa heveriny fa misy zavatra tsy miady amin'ny fanatanterahana an'ilay izy ataon'ilay maire. Ny hitako de nisy taratasy voafaritry ny lalàna zany, fangataham-panazavana nataon'ireo majorité ny conseil municipal ireo ho an'ilay maire, taratasy fangataham-panazavana hoe ahoana reto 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 amin'ny fitantanana ny mairie, indrindra fitantanana ara-bola sy ara-pitaovana, e ahoana no nataonao an'izao zay tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Mame ohatra, nahazo fanampiana, don fiara ny commune urbaine n'Antananarivo hatray Mahajanga, fiara SUV reny, 4x4 kely reny. Rehefa nataon'ny conseil municipal ny fanadihadiana, ohatra fotsiny hoe ny taratasy momba ny assurance an'ilay fiara amin'ny anaran'ny maire. Ahoana 4x4 kely môrimôrina tsara tarehy nataon'le ONG don an'ny mairie no maninona misoratra amin'ny anaran'ny maire, de entin'ny maire eran'ny tanàna iny? Lasa amin'ny maire zany le izy e. Amin'ny lalàna aiza no milaza fa rehefa misy don omena ny mairie na omena ny ministeran'ny serasera de entin'ny minisitry ny serasera rehetra any de ataony amin'ny anarany? Fanodikodinana fananam-panjakana zany. Ray fotsiny zay ohatra zay. De mandeha zany zay araka ny lalàna, de hoe rahampitso zoma no hanao ny zay koa voafaritry ny lalàna, hanao ny AG extraordinaire an'ireo conseil municipal, hiheno an'izay valin-tenin'le maire eo ary hanapa-kevitra. Inona ny zavatra voafaritry ny lalàna amin'ny fanapahan-keviny? De hoe mampiato ao anatin'ny iray volana, mandritry ny iray volana, raha ohatra ka hitany fa mitombina, de tsy mitombina valin-tenin'ny maire, afaka mampiato ny majorité an'ny conseiller municipal. Mifanandrify amin'ilay raharaha tany Mahajanga tokony hatongavan'Andriamatoa Andry Rajoelina izany rehetra rehetra Fa izany. maninona? Fa nga nisy heloka natao nga le maire tamin'iny fahatongavana tany? Ni invité nga izy e! Fa ny fomba nanaovany azy no tsy nety, tsy nanaraka ny lalàna. Voalohany, mila autorisation vao manao manifestation sur la voie publique. Faharoa, fanjakana ange zany mairie zany fa tsy fanjakana kely ao anatin'ny fanjakana be e. Toy ny misy eto an-drenivohitra eto koa mairie an'ny capitale ity. Mieritreritra ny tenany ho fanjakana kely ao anatin'ny fanjakana be. Volam-panjakana avokoa no miasa amin'ny mairie zany. Raha raisina toy ny volam-panjakana, ny inona moa izy ity, ny hetra rehetra rehetra, rehefa mandoa hetra ny tsirairay de miditra any amin'ny volam-panjakana. Raha mandoa haba-tsena koa ny ao an-tsenan'i Mahajanga. Dia miditra any amin'ny kitapom-bolan'ny mairie izany fa ny fomba fitantanana azy dia mitovy amin'ny fomba fitantanana ny volam-panjakana. Volam-panjakana izany no tantanin'ilay mairie. Ka raha manao lalana izy, lalan-kely any Ambovalana any, na any amin'ny abattoir any, dia volam-panjakana. Fa tsy hoe volam-panjakana no ampiasaina dia i Andry Rajoelina. Ka raha nanome vola Andriamatoa Andry Rajoelina. Na nanome vola ary, manatitra, tsy mitokana. Mbola reste à savoir hoe nanome vola ve? Fa raha volam-panjakana no nanaovanao an'io dia ianao fanjakana no mitokana azy. Fa tsy Andry Rajoelina no asianao mitokana azy. I Andry Rajoelina ange ho an'izay mbola tsy mihiratra tsara ny masony, simple citoyen zao e, olon-tsotra, tsy teto Madagasikara nandritry ny efa-taona fa milaza ho Messia vao tonga vao haingana, gasy vao tonga. Zany ange izy zao e! Fa tsy hoe akory hoe rehefa tonga avy any dia zao hoe ery ery fa ny marina dia marina ihany. Zay teto nandritra izay efa-taona izay, niasa, niatrika ny raharaham-pirenena sy izay rehetra rehetra mifandraika amin'izay. Ianao a, voky dia mipetraka tany Paris nandritry ny efa-taona, nihinana ny hazo, dia tonga avy any amin'izay ianao, dia ianao indray no milaza an'le nefa ny teto rovitra pataloha. Ka aoka hazava ity resaka ity.